Nasiako direct eh, nasiako direct. Reo samy reo. Mba tsy malaza aty moa hira anazy. Ah, malaza ngany. Karibo karibo. Mbola tsara tsika jiaby. Tonga soa amin'ny direct. Eto a Port Berger zay amin'izao. Aty Port Berger zay amin'izao amin'ny lalana andeha Nosy Be. Dia rendez-vous tsika amaray amin'ny La Diva à Nosy Be. Nosy Be Hellville. À Port Berger zay io. Matsiro be le mihinana amoron-dalana aty amin'ny province, matsiro. Mbola tsara antsika jiaby. Ahoana fahitanareo hirantsika vaovao jiaby reny? Tianareo sa tsy tianareo? Izy koa tianareo, mety aminareo dia partageo. Amin'izay samy maka tsirony jiaby antsika jiaby. Port Berger. Rendez-vous Nosy Be maray amin'ny La Diva. Miaraka amin'ny Liana au grand complet. Soirée manaova pare nareo Nosy Be. Bonjour Karibo eh. Tsy ndraiky antsika andrasana ary koa. Misy café neny. Ah, misy loatra tsara koa raha bo. Bo koa za sotra amizay. Finition café. Ty marano giany eh. Ohatrinona masabeda. Ary anao ty ary anao ty mama miha tanora. Ary love café hely. Zany. Bebe Liana ko miha tanora koa ve? Merci. Sakay mafana. Lasary papay ty vao vita teo iny eh. Ohatran'ny tsisy vinaigre aby izy teo iny eh. Ah. Ahoana fahitanareo hirantsika vaovao? Tianareo sa tsy tianareo? Anankiroa izy ihany, raiky tsy WC, raiky ke ino problème-nao? Ze tia manaova présent. Mamy voasary io? Mamy? Ka za vao miborosy nify dia tsy henoko. Gidraka be koa aloha le terme teo iny. Sofina moa ko adala, sofina raiky, orona raiky, maso raiky. Tsy azonareo onona zany. Rehefa hoe rehefa misy olo miteny, hmm, membo zany dia vao maika zany e. Hmm, marina. Dia hoe aza mitodika aty na vao maika mijery. Dia sofina, tapeno sofina aza mihenoheno, vao maika miheno. Re coucou, re bonjour. Tapaka kely direct teo ialagna tsiny. Nahazo appel ny téléphone antsika. Araraotiko kely aloha alohan'ny tsika hiblabla a. Ny nidirana amin'ny direct dia manentana antsika Anosy Be, Anosy Be Hellville efa Port Berger zay io. En route amin'ny lalana andeha Nosy Be. Amaray rendez-vous amin'ny La Diva, amin'ny La Diva. Tsy tena haiko exactement adresse iny fa raha mijery page tsika sy manaraka pejy tsika eo dia hitanareo eo hoe misy adresse amle amle poster. Dia aza adino izany ho anareo Anosy Belleville amin'ny La Diva rendez-vous. Eo a amin'ny espace La Diva espace izy iny e. Zany misoratra aminazy iny espace La Diva. Espace La Diva zany ve? Espace La Diva rendez-vous miaraka amin'ny Liana au grand complet. Avenue brochette zay teo. Sabeda brochette finition avec café. Café amin'ny à Port Berger. Amin'ny iza moa anarana tantine? Ah zany manao publicité nao. Amin'ny Madame Fanja io Madame Fanja io. Reo tsenan'ny Madame Fanja reo maro tsara. Hein. Maro tsara raha eto sabeda, brochette, mahôgo, sambosa, fruit à pain, café, paty, zay ilaina ato jiaby. Aza mavoza tsy mampiditra olona hafa atsika fa Madame Fanja foana dia entam-barotra. Ao. Ao. Dia à Port Berger matsiro. Zay mba anisan'ny tiavako an'ity asako ity le za zany tsy le andeha avion mihitsy no tiako fa le mandeha par terre, le miaina aventure, mihinana ambonin'ny avion tsy mihinana raha karaha zao, tsisy an'izao. Fantanareo le mihinana raha sabeda, brochette, paysage, ya somary ratsy ndraiky lalana e, ratsy lalana ao, tena ratsy. Fa rehefa tiana le asa, tiana le aventure de matsiro foana le eh, azonareo quoi. Azonareo quoi. De aza adino rendez-vous amin'ny espace La Diva miaraka amin'ny Liana au grand complet amaray ho anareo Anosy Be io resaka io. Merci Fabrice Augustin, merci beaucoup. Ah, dikan'izany ianao tsy any an-toerana. Karibo Café. Coucou Mama Bond, bisous be ndry de félicitations tamin'ny hirantsika vaovao iny tonga mipoaka be. Ie ka asiantsika resaka kely marina hira. Nisy hira tamin'ny semaine lasa. Zany, raha karaha zany tiako io. Zany tsy hita ambonin'ny avion ary tsisy mifampi-klaxon zany ambonin'ny avion any. Le par terre karaha ty mahafinaritra anakahy tiako. Tsy haiko mety hafahafa za fa za aloha tia e. Le aventure lalana sy le sakafo vita gasy, nahandro gasy, iny tena tiako io. Bon, aza adino rendez-vous amin'ny espace La Diva amin'ny sabotsy, samedi, amaray 15 avril miaraka amin'ny Liana au grand complet. Dia clip-tsika vaovao be a, raha tsy tapaka pejy misy clip vaovao ao. Efa nisy tamin'ny herinandro dia nisy ny omaly dia hiezaka koa tsika hamoaka amin'ny herinandro na clip manaraka ataontsika amin'ilay itiavanareo anazy amin'izay tsy mirotoroto fa ataontsika le tianareo ireny hirantsika izay mivoaka. Donc zany misaotra anareo sahady le nankafy le mipartage de partageo page tsika partageo hirantsika fa motivation zany iny ho anay ho anakahy zany anahy manokana no resako. Za koa karaha hay e aventure ndrô masiro. Oui tsisy mi-klaxon tsy mahita eh tsy mahita sabedany madame Fanja. Tsy mahita sabeda madame Fanja rehefa mandeha avion tsy zany? Tsy mahita lalana totokoroso ao io. Zay zao mody boaka aty nitondra entiko jiaby konokonona, dongolo, vary ino anarany vary manitra iny? Madame Rose, Madame Rose. Zany tsy hita anaty avion any fa amin'ny lalana aty. Te hisotro kafe le roa. Ewa, karibo. Tsy miova mihitsy Liana tsara foana. Eh, mirodana be reraka amin'ny voyage. Merci. Bebe Liana za. Zany moko malaza amin'ny Facebook antitra ty Liana farany. Zegny marina ataondreo aby zegny. Zavatra teninao zegny marina ataondreo. Ke karakory fahitanao Tsy azy? hitako e. Sérieux. Antitra sa tsy antitra? eh? Mbola minazy. Oh, passager namanay miaraka misakafo eto mahita anakahy en vrai. Sans make-up eh. Ino le café? Personne n'est parfait, tsy maintsy misy misy tâche fiainan'olombelona. Fa izy io. Voilà. Fa atsika? Ah, fa voantsy zay ka misaotra atsika. Hitako anareo tonga maro tsy foiko fa tsy maintsy mandeha zay fa mbola lavitra ny lalana. Souhaitez-nous bon voyage et bonne soirée pour demain sady bonne chance mba hahazo olo mba feno. De aza adino mipartage atsika cliptsika vaovao, satria le izy izy partagenareo sy ankafizinareo de motivé foana. Za tsy mirotoroto zany rehefa manao zavatra, za manao zavatra tsara. Rehefa mamoaka tonga de le tianareo iny. Izy amin'io tsisy numéro ny chauffeur. Izy mbola Sûr moa zany fa andeha la may raha ty amin'io. Miadana zio fa mamono e. Tsy miadana. Merci beaucoup nareo zay nanaraka. Tiako be nareo zay tia anaka. Tia mifamaly o tanjona tanjona riantsoa. Tokony nentiko tanjona riantsoa, mpanao make-up, anisan'ny nanao make-up ny liana tamin'ny clip maromaro. Vero Tina Rasoa, toujours belle ma chérie. Ah, merci. Belle hono za. Tsara mahazo an'izany teny zany. Ohatrina kafeko teo? 5000. Za ndraiky tsy farany tsara, tsy farany ratsy, fa soragna Zagnahary sy ny razagna miaraka ray aman-drenina niteraka, tsy nitery, tsy niteren'orogno menamena za tamin'ny mbola kely. E fiera amin'ny taonaka zao za tenenina ankalazaina matoe matoe liana e matoe fiera neny e, efa miandry zafy zara amin'io matoe, tsy mety mahazo zafy amin'ny Milena mbola ho avy. Bon, je vous aime, mes chéris, mes fans, mes abonnés, et merci encore de votre soutien. Misaotra le soutien nareo hatramin'izay ka hatramin'izao. 19 ans de carrière, 42 ans de d'année, année 81, 42 taona, teraka 81. Voilà, ino ny viavy mama Milena sy Brandy yake ya Milena, 22 ans, zanako voalohany. Ah bon? Oh, merci. Zay zany any tsy mety tsy te hiala za fa za tavela. Bisous.